Misaotranao indray izay ry Jesosy efa nansy fotoana malala anay ity indray henonay ny teninao. Dia mamindrafo aminay mandrakariva ry Tompo, araka izay ho fanasana sy fanazavana eto amin'izao tontolo izao amin'izay rehetra ataonay. Voninahitry ny aronao ny zava-mivaika izany. Amen. Reseko lady malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana mpamin'Andriamanitra antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Amin'izao alahady fahatsiarovana ny olo-masina izao dia voalahatra ho toriana amintsika ny soratra masina araka izay voasoratra ao amin'ny filazantsarany Matthieu. Matthieu toko 5:17 ka hatramin'ny 9:40. Matthieu toko 5:17 ka hatramin'ny 9:40 toy izao no fivakany teny amin'anaran'i Jesosy. Ianareo no fanasin'ny tany. Fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inandray ny ahasira azy. Tsy misy heriny hanaovana na inona intsony, fa arina any ivelany ka ho itsahan'ny olona. Ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao, tsy azafenina izay tanàna miorina eo tapon'ny tendrombohitra. Ary koa tsy misy olona mandraitra jiro ka mametraka azy ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo ambony vanomban-jiro ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo mba ahitany ny asa soa ataonareo mba hankalazany ny rainareo izay any an-danitra. Amen. Alahady fahatsiarovana ny olo-masina. Tamin'ny heritaona toy izao raha tadidinareo dia nazavaiko tsara ny hoe olo-masina tsy le olona ivavahana tahaka ny fanaony sasany. Fa mety misy olona maty, mety misy olona mbola velona, fa izay olona vita batisa rehetrarehetra. Ka ny olo-masina dia misy zavatra tsara sehony, misy asa soa sehony, ka enarantsika izany. Apetraka tsara ny zavatra tsara nataony no enarany, fa tsy ny zavatra ataony rehetrarehetra. Ny zavatra ataony Jesosy rehetrarehetra ihany ny asika enarana ray manontolo, satria Jesosy dia tsy nanota, fa ny olona masina sasany dia misy zavatra tsara ataony dia ireny ihany no tahafintsika. Ka miteny amintsika olo-masina Jesosy anio manao hoe ianareo ny fanasin'ny tany. Ny fanasina dia ilazana ny sira. Misy karazany be dia be mantsy ny sira. Raha ny sira no tsy manome tsiro ny masira, dia tsisy masira anazy. Ka ilay fanasina ilay tena manome tsiro ny masira no resahana eto. Dia ampiasaina koa ny sira indraindray mba hitazona ny sakafo tsy ho lo. Fa raha nahatsikaritra isika efa misy sakafo tonga dia efa raha vao be sira izy dia maharitra elaela zay, tsy mora masiso. Dia raha ohatra koa tsika mividy an'ireny hazan-dranomasina ireny, ohatra hoe patsa tahaka an'izany, dia misy indraindray ireny efa misy sira. Ny antony dia hitehirizana azy ela, izay ny antsin'ireny. Ka izao raha misy sira, raha misy fanasana izay sady tsy manana an'ilay tsirony ilaintsika mampasira anazy iny, no tsy mitazona an'ilay sakafo tsy ho lo, dia tsy misy ilana anazy intsony. Ka dia arina no ilana azy. Ary ny sira iny dia mahenika an'ilay sakafo ray manontolo, izany hoe manome zavatra tsara an'ilay sakafo ray manontolo. Izay ny ilana an'ilay sira. Tahaka an'izay koa ny fahazavana. Izao mo fotoanan'ny fahavaratra izao dia matetika tapaka ny jiro. Indrindra ho antsika izay mampiasa ny jirama, ho antsika izay mampiasa herinaratra ohatrany tahaka amin'ny herin'ny masoandro izao dia tsy dia tapaka jiro loatra. Fa antsika izay tapaka jiro dia misy mampiasa labozia. Ho an'izay manafafana moa dia efa tsy dia tsitsonana an'ilay labozia, satria ilay labozia sady maizina no mandoro no vidiana lafo. Fa ho an'izay manambola dia misy mividy an'ilay ampoule LED ireny, dia asiana pile fotsiny dia sady mazava no tsy mandoro no maharitra ela tsara. Dia ho antsika izay mampiasa an'ireny na labozia na ilay ampoule LED dia izao atao amin'ny toerana avo mampazava ny ao an-trano ray manontolo, tsy izay? Dia tahaka an'izany koa isika kristiana olo-masina, mitondra hazavana any amin'izay misy antsika any, mitondra hatsarana. Izay ny olo-masina resaka lalady malala. Ka isika dia tokony aneo mandrakariva ny asa soa izay ataontsika. Tokony ho fitaratra isika vao mahita antsika ny olona dia tokony mahita an Jesosy. Apetraka tsara, mahita an Jesosy amin'izany hatsarana izay azo antsika izany. Misy manko manao asa soa fa tsy Jesosy no hita taratra ao. Fotoana fifidianana izao na eto amin'ny firenena na amin'ny fiangonana dia mampanantena zavatra ny olona, manome zavatra ny olona. Saingy izao
Ny sasany amin'ireny dia mitakitak'alony, mitaky zavatra avantsika iverenana. Fa Jesosy kosa dia rehefa manome dia tena mpitiavana, tsy manantena ny iverenana. Na dia amin'ny olona ratsy ary izy dia manome ny fitiavana. Izany koa no tokony ataontsika, maneho ny fitiavan'i Jesosy amin'ny olona. Ka na dia olona ratsy ary dia azotsika fa tia azy Jesosy. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny firaisana sy ny fiombona amin'ny fanamasina ho aminareo rehetra ny atramin'izao mandrakizay. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao indray izay ry Jesosy io fa nomenao izany teny mamy anao izany. Mikataka aminao hatrany izay mba tahio ahizara izany, aneho ny hatsaranao amin'ny olona rehetra. Voninahitra anao zavako izany. Amen. Soyons unis dans la prière. Nous te rendons grâce, Seigneur, et nous te louons pour ce jour nouveau que tu nous as donné, afin que nous écoutions de nouveau ta parole. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis. Entends-nous, nous faisons cette prière. Amen. Chers membres de l'école de dimanche, que la grâce et l'amour du Seigneur Jésus-Christ, Dieu notre Père, soient avec vous. Amen. En ce dimanche de commémoration des saints, la parole de Dieu qui nous sera donnée est écrite dans l'évangile de Matthieu. Matthieu chapitre 5, verset 13 au verset 16. Matthieu chapitre 5, verset 13 au verset 16. Voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. C'est vous qui êtes le sel du monde. Mais si le sel perd de son goût, comment pourrait-on le rendre de nouveau salé? Il ne sert plus à rien. On ne peut que le jeter dehors et les gens marchent dessus. C'est vous qui êtes la lumière du monde. Une ville construite sur une colline ne peut pas être cachée. On n'allume pas une lampe pour la mettre sous un seau. Au contraire, on la place sur le porte-lampe, d'où elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. C'est ainsi que votre lumière doit briller devant les hommes, afin qu'ils voient le bien que vous faites et qu'ils louent votre Père qui est dans les cieux. Amen. L'année dernière, si vous vous souvenez bien, j'ai bien expliqué ce que c'est que les personnes saintes. Ce ne sont pas des personnes qu'on invoque ou qu'on demande de prier pour nous, etc. Mais ce sont des personnes mortes ou vivantes qui sont des modèles pour les bonnes œuvres qu'elles font. Ces personnes peuvent être déjà mortes, j'ai dit, elles peuvent être vivantes, mais ça correspond à toutes les personnes baptisées. Elles font de bonnes œuvres et ce sont des bons modèles pour les autres chrétiens et surtout pour les non-chrétiens. Nous, on en fait partie. Parce que nous, on a reçu le Saint-Esprit depuis le baptême. Pour nous s'adresse Jésus aujourd'hui. Il dit qu'on est le sel du monde. Vous savez très bien ce que c'est le sel, ce qu'on met dans les aliments. Alors, le sel donne goût pour les aliments. Et si vous avez déjà remarqué, pour certains fruits de mer, ils sont également salés. Pourquoi? Parce que le sel conserve également les aliments. Si on met du sel, beaucoup de sel dans un aliment, on peut le conserver pendant une longue durée. Et cette vertu de conservation et ce goût du sel-là, voilà qui donne sa valeur. Alors si un sel n'est plus salé, si un sel n'est plus capable de conserver les aliments, il ne sert plus à rien. Nous sommes comme le sel. Nous devons donner un goût et une vertu de conservation sur tous les aliments. Donc, donner quelque chose de bien dans le milieu où nous sommes. Voilà comment nous devons nous comporter. Il en est de même pour la deuxième parabole qui dit que nous sommes la lumière du monde. Bon, nous sommes dans la période de l'été, période des pluies. Les coupures des électricités sont très fréquentes. On utilise quelquefois des bougies, mais pour ceux qui n'aiment plus les bougies, ils utilisent autre chose, parce que la bougie, si on en utilise beaucoup, ça revient cher. C'est pas bien, ça donne pas assez de lumière, c'est quelquefois trop sombre, et il y a des risques de brûlure. Mais c'est plus pratique à présent d'utiliser les lampes LED. Il suffit tout simplement d'en acheter une
Et de mettre des piles, ça dure longtemps, ça ne brûle pas et c'est beaucoup plus lumineux. Mais qu'on utilise des bougies ou qu'on utilise des lampes LED, la fonction est la même. On l'utilise de la même façon, on le couvre pas, on le met dans un lieu assez haut afin qu'elle illumine toute la pièce. Il en est de même pour nous, les personnes saintes. On doit donner la lumière, on doit montrer Jésus dans le milieu où nous sommes, par les bonnes œuvres que nous faisons. Attention, ce n'est pas toutes les personnes qui font de bonnes œuvres qui sont de Jésus. Nous sommes dans la période des élections, que ce soit dans notre pays ou dans l'Église luthérienne. Beaucoup nous donnent des choses, beaucoup nous font espérer des choses, mais ils veulent quelque chose en retour. Qu'on vote pour eux, par exemple. Ce n'est pas le comportement des personnes saintes. Ce n'est pas le comportement de l'amour de Jésus. Jésus, lui, il donne. Même si on n'est pas prêt à lui rendre l'appareil, lui, il donne toujours. Et pour tout le monde, hein, pas seulement pour les bonnes personnes, même pour les mauvaises personnes, il donne son amour. Nous aussi, nous devons faire de même. Si on est le sel et la lumière du monde, on doit donner, on doit montrer la bonté du Seigneur dans tout ce monde, là où on donne. Les personnes doivent voir Jésus à travers nous. Les personnes doivent voir l'amour de Jésus à travers nous. À nous de le montrer. Et que les personnes donnent gloire au Seigneur. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion avec le Saint-Esprit soient à nous. Amen. Prions. Merci Seigneur pour cette parole que tu nous as donnée. Apprends-nous à toujours montrer ton amour et que nous soyons le sel et la lumière de ce monde. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen.
Soa bailame yavute Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya be Akabiraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya be Soa bailame yavute Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Kai upaitsi hangare umbene notifitaia achua babivata Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Kai upaitsi hangare umbene notifitaia asua babivata Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Iraja mauti vinua Sia bali kibeti ya merua Kena hari leke na bua Ibatansi kaya me Iraja mauti vinua Sia
Da uviange viana famarula tinge varenge ti hataneti Sifatana ungavyani Deandwa inaumara Dini wava usalama Fazisu siwaliita Sifatana ungavyani Deandwa inaumara Susi
madinika marurong'e mitarani na maru kungetumani ngesaira sisi pangeti nemana kuada manararo maiteu iteu Jesusi maiteu nge madinika Tukuyanao, ilan hari befiti
Seigneur, tu m'as aimé tel
sasatra sika tily miasa fatratra RTS tsara kana dia kely indrindra aza no ny andohanao dia ho lehibe indrindra no hiafaranao joba toko fahavalo ny andinin'ny fahafito radio teny fiainana FM 91.2 hita ianao anie Jehova ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehova ka hamindra fo aminao anandratra ny tavany aminao anie Jehova ka hanome anao fiadanana amen Numeri toko fahaenina andininy fahaefatra amby roapolo hatramin'ny fahaenina amby roapolo. L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse lever la lumière de sa face sur toi et use de grâce envers toi. L'Éternel lève sa face sur toi et te donne la paix. Amen. Nombre chapitre 6, versets 24 à 26. May the Lord bless you and take care of you. May the Lord be kind and gracious to you. May the Lord look on you with favor and give you peace. Amen. Number chapter 6, verse 24 to 26. Misaotra anao re mihaino radio teny fiainana anako. Eny re bebe a. Raisitsika amin'ny marindrefy 1.7 teboka 2 megahertz zany a. Misaotra re.